Moto Plus tianitsika malagasy ankafizo ny Moto Plus miaraka amin'ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana ho fafinaretan'ny ankohonanao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor nolotranao ny logité. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon mandraotra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny logité. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Faly tafaona aminao atao anatin'ny fandaharan'ny fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina dia ny logité amin'izao takariva izao ary manasa anao ihany koa aritra hijery hatramin'ny farany ny logité amin'ity androany ity akoatra ny vaovao avy any ivelana izay iresahana ny fivoaran'ny fikarohana eo amin'izay ho fanefitry ny tsy mikaretina Covid-19 dia hotaterina aminao atao anatin'ny fotoana androany ihany koa ny mikasika ny fivoaran'ny firehetana izay nitranga teny Anosy Omaly Takariva ary ankoatra izay mazava ho azy ny momba ny toetra ara-pahasalamana eto Madagasikara ao anatin'ny Antotanisa eo ihany koa anefa ny toy ny raharaha izay fanolana ny MBS amin'ny komina Antananarivo renivohitra mikasika ny fanalana azy ireo eny Anosipatrana manasanao aritra hijery ireo hatramin'ny farany. Vaovao mikasika ny Antotanisa eo amin'ny fiparitany tsy mikaretina coronavirus ary dia mbola mitana hatramin'izao ny fidinan'ireo isan'ny olona voatily fantatra fa mitondra ity tsy mikaretina ity tato anatin'ny andro maromaro izao. Tamin'ity androany ity dia misy 20 ireo fantatra fa voatily hitondra izay tsy mikaretina izay nisy maty 4 nefa ankoatra ireo izay efa notaterina omaly ary ny ampidimy kosa ireo marary manana fahasarotana eo amin'ny soritra-retina efa nandalo ny PIC i Madagasikara na nisy ambony indrindra tamin'ny tampitondranany tsy mikaretina ary tsy mijahatra ny midina voaporofon'ireo Antotanisa izay fivoaran'ny tsy mikaretina sy ny valinaretina eto amintsika izay. Araka ny Antotanisa ofisialy navoaka ny CCO tao anatin'ny andro vitsivitsy izay nahitana fidinana ny isan'ireo olona vaovao mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Isan'ny manamarina izany ny tranga vaovao voaray tamin'ity androany ity 20 ireo fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina tao anatin'ny 420 ralasa raha 700 kosa no nanaovana fitiliana. Efa manomboka miena zany ny isan'ireo tranga vaovao voatily olona vaovao voatily mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ny eto Analamanga manokana. Zany moa zany dia araky ny hitantsika na ny amin'ny voamarika na ny amin'ny tombom-pahasalamana ary dia efa manamarika daholo efa manomboka miena ny isan'ny olona tonga zany ary raha tsika mahita koa moa zany ny vary ny fitiliana androany zao dia 720 ny isan'ny tranga vaovao teto efa tena hitantsika hoe miena izany. Ary marina amin'ny teninao hoe efa manomboka efa trano 5 zao ny afaka miasa zany ny rehetra mbola ao anatin'ny hanena ara-pahasalamantsika mbola ao anatin'ny fepetra rehetra isika zany fa misy hoe afaka miasa hatramy 5 izay. Raha ny Antotanisa amin'ny ankapobeny kosa nitombo 4 ireo namonia no ity arety mandozy ity androany teto Madagasikara izay avy any amin'ny faritry Boeny, Diana ary Atsimo andrefana. Ny amin'ny 5 ireo marary mampiseho fahasarotana raha toa ka 3 amin'ny 50 sy 100 kosa ireo sitrana somatsara.
Andriamanitra kosa no lavin'ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara tao anatin'izay 2020 farany izay, ary ty ampiandohana dia mirary ny fiononana feno mandrakarivo tompoko ho an'ny fianakavian'ireo olona izay namoya ireo havana tao anatin'izao valanaretina Covid-19 teto Madagasikara izao. Efa nandalo ny piky Madagasikara tamin'ny sambody indrindra amin'ny taham-pitondranany tsimikaretina. Na izany aza, ilaina hatrany ny manamafy ireo fepetra fiarovana rehetra tokony atao hisorohana ny mety mbola ho fiparitahan'ny aretina. Araka ny fianam-panatenainy filohan'ny Repoblika ny alahady lasa teo dia tokony hanomboka androany ny fiverenan'ny fizarana ny vatsitsinjo. Andiany faharoa mbola tsy nahitana ny akon'izay anefa ny teny anivon'ireo fokontany fa tsy ny teny itosy izay raha ho an'ny omaly dia novonjena mialoha ny fizarana noho ny fikorontanana izay niseho teny an-toerana ny herinandro lasa teo. Ho an'ny boriboritany fahatelo kosa dia nanomboka androany aloha ny fizarana ny tapakila kely izany hoe ny tike ka rahampitso no isitraka ny vatsitsinjo ny fokontany. Ao anatin'izay andiany faharoa izay Aina Raparisoa sy Rivinirina Tekaleo no teny an-toerana. Mbola tsy tazana mandritra ny fokontany ny ankon'ny fizarana ny vatsitsinjo andiany faharoa izay voalaza fa tokony hiverina manomboka androany alarobia. Efa nanomboka androany kosa ny fizarana tike teny amin'ny boriboritany fahatelo izay efa navita tanteraka ny fanisana isan'ny tokantrano ireo fokontany misa 430 ao anatiny. Vita tanteraka ny eto amin'ny boriboritany fahatelo ny rahana miasa tamin'ireo ministera ireo. Faharoa manaraka izany dia iroso amin'ny fizarana ny tike, izany hoe tike nominatif hiatrika an'io vatsitsinjo ho an'ny vahoaka io. Mariana dia amin'izao fotoana iresahana izao zany tolakandro ny alarobia dia miara-miasa izahay boriboritany ny fokontany amin'ny fikarakarana nyreo tike ho zaraina amin'ny vahoaka hisitraka ny vatsitsinjo io. Tsy miandry intsony araka izany ireo fokontany manerana ny boriboritany fahatelo fa raha pitso ihany dia hisitraka ny vatsitsinjo ireo nahazo ny tike androany. Isan'izany ny fokontany Ankorondrano Andranomahery izay anatanteraka ny fizarana ao amin'ny gymnase Ankorondrano Rahampitso. Ny fandaminana aloha zany ireo fokontany rehetra izay hisitraka, misy fokontany 430 eto amin'ny boriboritany fahatelo dia mbola ho lazaina sy ho ampahafantarina. Ny antrika an'ilay fizarana Rahampitso aloha zany dia ny fokontany Andranomahery, Ankorondrano Andranomahery ao amin'ny gymnase na Ankorondrano. Ho an'ny boriboritany sasany eto Analamanga sy ny any amin'ny faritra kosa mbola eo andalam-panatanterahana ny fanisana avokoa ny akamaroan'ny eny anivon'ny fokontany amin'izao fotoana ka miankina amin'ny fahavitany ny fiverenan'ny fizarana. Naneo ny heviny malona ny sosikevitra naroso ny fanjakana entina anampiana ireo mpiasa tsy miankina kosa i Serge Zafy Mahova filohan'ny vovonana dinika androany. Tsy tokony ho fampindramam-bola hoy izy no vahaolana amin'izao amiana izao noho ny mpiasa tsy miankina rehetra izay mety tsy havita amerina. Ny volan'ny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy nasiany teny ihany koa ny fisian'ny fitsabatsabahana andraikitra izay mampiseho ny tsy fahaiza-mitantana eto amin'ny firenena. Tafaresaka tamin'ny Pierdina Razafindramanana androany i Serge Zafy Mahova eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Anisan'ny fepetra noraisiny filoha amin'izao amiana ara-pahasalamana izao entina anampiana ireo mpiasa tsy miankina ny findramam-bola eny amin'ny CNAPS. Eo amin'ny 2 hetsy ka hatramin'ny 10 hetsy ariary no afaka alaina ka averina afaka 12 volana. Maro amin'ireo mpiasa tsy miankina no nanao hetsika taorian'izay nampiseho ny tsy fankasitrahany ho fanampiana izay mampidi-trosa ho azy ireo io anefa ao anatin'izao ady sarotra izao. Nanamafy izay raha teo i Serge Zafy Mahova filohan'ny vovonana diniketsy vahaolana ho izy ny famindramam-bola ary tsy tokony ho kitihana ny volan'ny CNAPS no io tsy volan'ny fanjakana. Ny tiako tenenina zany hoe sao dia tokony hevitra hafa ny eritreretina tsy fampindramam-bola aloha ny tokony lojika satria ho sahirana ny mpiasa merina izany vola izany na
na ataontsika ry hoe taux zéro ho sahirana mpiasa amerina an'le vola marina fa misy amena zany ankehitriny fa misy fomba samihafa zany a ny afahantsika hoe manampy an'le vahoaka le famezana entana ohatra zao hoe misy firenena iny samy manana stratégiany firenena amerikanina zao a nanao an'le hoe financement universel zay zany hoe karazana fatsitsinjo zao le izy raha jerevantsika hoe tonga zany dia misy vola zany a amena mivatana amin'ny vahoaka dia izy mitatana an'izay tedaviny ny atao Ghana zao a zay firenena afrikanina ny azo indray ny approche ny Ghana hoe mandrapatonga ny farany taona tsy mandoa jiro sy rano ny vahoaka no mafisin'ny filohan'ny vovonana dinike ihany fa misy tsy fahaiza mitantana eto amin'ny firenena mampiseho izay ary hita nandritra ity tsy mikaretina ity ny tsy fampiny ny fizarana andraikitry ny fotony tsy fantatra mazava intsony ny anjara asany olomboatendry sy ny olomboafidy tafiditra ao anatin'izany ny filoha-pirenena tsy zao zany tokony ho azontsika ny filoha-pirenena tsy migere détail ohatran'izany le mise en application politique générale no tantana ny filoha-pirenena fa ny olana zany a filoha-pirenena lasa miditra amina détail a dia lasa vulnérable izy zany lasa vulnérable izy a satria izy miditra détail zay tsy tokony anjarany fa anjarany le ministre tompony andraikitra tokony avelan'ny filoha-pirenena ny andraikitry ny gouvernemanta na ny premier ministre zany mandray ny andraikiny na ny membre ny gouvernement mandray ny andraikiny na ny technicianina koa mandray ny andraikiny samy manana ny paikady ny firenena tsirairay entina miatrika izao covid-19 izao miandrandra fanapahan-kevitra matotra entina nampiana sy amehezana aingana ny aretina ny tsirairay bolabolan-kazo sarobidy amin'ny sokajy palissandre no ndrehitra tao amin'ny seranantsambony mahajanga ny alarobia eriny teo hatreto dia tsy mbola mazava ny fomba nampirehatra ireo azo sarobidy ireo na dia teo aza ny fanadiadiana efa nosokafana fanampanazavana entiny Jerry Edouard eo amin'ny sariny anja rakotondraina levon'ny afo avokoa ny bolabolana hazo sarobidy palissandre izay natoby tamina toerana iray tao amin'ny seranantsambony Marolaka ao Mahajanga ny alarobia eriny teo izany hoe ny talata ifo alarobia tokony ho tamin'ny roa maraina no nisehon'ny tranga rehefa nozahana maikila firehitra avokoa ireo hazo palissandre miisa 730 tamin'ireo 520 sy 300 izay nigazana hatramin'ny taona 14 hazo no giazana tao Mahajanga ireo rehetra ireo ary misy ampahany maro nampiasaina tamin'ny fanarenana ao Mahajaka miadana kontenera 50 isa-tanoany no voalaza fanalaina ho fanarenana ny rovo izy ireo tsara ny manazava fa taorie ny fangalan'ny fanjakana ireo azo ireo ho entina manao réhabilitation ny rova dia efa nivoaka tahaka amin'ny atao hoe zone Sodoany zay sahany ny fadijeranana ry azo ireo tari amin'ny Eke Barican zay mbola agnatin'ny faritra ny port izy fa kosa somary ivelany toerana zay sahany ny fadijeranana toerana zay voara-maso akaiky ny fadijeranana tany zany sehoany le azonay raha ny information misy aty aminay officiellement zany 52 conteneurs izy jiaby 49 no navoaka tamin'izay fotoana zay hoentina anarenana anamboarana ny Mahajaka miadana 49 io zany dia mbola andalo tri izy io ary reo may ireo zany dia isan'ny ambiny zay tsy nilendra reo tamin'ny anaovana zay asa zay fantatra fa tsy niverina teo amin'ny tompona andraikitra ireo hazo nolazaina fa tsy nilaina mbola mitohy ny fanadiadiana manoloana ity firetany ity tsy mazava ihany koa ny fanambarana manoloana ny fampiasana ireo hazo sarobidy
efapolo tapitrisa ariary ny fitambarany ofanitany komina eny Anosipatra izay tokony ho alohan'ny MBS tato anatin'ny roapolo taona nisy ny fifanarana teo amin'ny rotonta valo tapitrisa ariary tamin'izay ihany no noraisin'ny komina ary ny volana novambra lasa teo no nanerany MBS izany ho ny fanazavana nomen'ny ben'ny tanàna tamin'ity androany ity izay nanamarika fa tsy misy ambadika politika velively ity rara ity hitondra ny ady eo anivon'ny lalàna kosa ny MBS taoriny naharaisan'izy ireo ny taratasy fampahafantarana ataon'ny komina ny amin'ny anesorana azy eny Anosipatra hoy ny filoha teo aloha Mark Ravalmanana. Fampiasana ho an'ny tombontsoa manokana izay ny voalazan'ity taratasy nalefan'ny komina ity ho antony fampizarana ny fifanarana nataony tamin'ny orinasa MBS nanomboka ny volana aogositra taona 2000. Nanazava inaina indray Tsitoaina androany fa ankoatra izay dia tsy nahefa ny ofan'ny tany araka izay ny fanarana ny orinasa nandritra izay 20 taona izay. Tsy misy idiran'ny politika ny resaka satria ilain'ny komina ny tany ary ankoatra ny eny Anosipatra na dia mbola misy tany hafa amin'ny anaran'ny orinasa natsangany Mark Ravalmanana ihany koa tsy nanaraka izay voalazan'ny fifanarahana izay raha fanazavana hatrany. Fa fasahina koa ianareo manao an'izany a. Mbo mahay lalàna ihany ianareo sa tsy mahay lalàna sa dia milasa mera ho azy tao. Mera mbola mandarana ny conseil d'État raha miresaka hoe zao doubloniste dia sanareo tena izany dia mera. Tena miresaka aminao mihitsy tena mivantana direct mihitsy iresana izany. Ary miresaka mihitsy hoe tokony tsisy atao raha zany hitantsika ravonany io. Fasahy ianao mba tonga atao manao an'izany a. Zavatra fasahina tsy tokony atao zany. Tio didina ho tonga dia akatony hitantsika eo. Fa anjaranao daholo responsabilité io. Za mbola tsy mifamaly taminao, tsy mbola resaka ny inona taminao. Fa ianao tokony mieritreritra tsara hoe za mibaily zany dia ataovy aloha ny fahalalana sy ny fahaizana sy ny fanatanterahana. Mahalala aloha dia mahay hoe inona atao hoe baily. Jerevo, inona azon'ny an'ilay baily ary inona ilay contrat. Dia efa avy eo alefasy ilay ny fahaizanao. Hoe misy le conseil manaraka anao avy eo sa dia teneniny fotsiny sendra pression any ianao. Zay ny zavatra misy. Dia tateroa raha ataovy ny anao hoe zao nanaovana azy. Raha mbola tamy misy lalàna koa tia tsy possible zany. Ary tsy mijanona atreto fotsiny fa hitantsika sur le plan international. Dia ndanaka tony ara-vasahanao zany be ny tanàna. Tsy hipetra-potsy ny MBS manoloana ny fikasana analana azy ireo eny Anosipatra. Eo anivon'ny lalàna no hitondrana ny ady amin'ny komina ary tsy mitombona ny antony fanapahan-kevitra hoy Ravalmanana marika tompon'ny orinasa. Tsy hisy resaka politika mihitsy io amarina nga manotenen'ny président Ravalmanana tsy mahay politika fanatsarana ny asan'ny komina ny tediavana. Ary tsisy idirany hoe orinasa amin'ny ainao aman-jery nizaniza mipetraka teo tovy ihany ny fipetra ho raisin'ny komina. Ny faharoa diso le famplazana hoe fanenjehana ainao aman-jery tsy midika fa hoe ho akatiny MBS manana enim-bolana izy anodrana ny fitaovany eo amin'ny tany komina zay re. Ny tena marina ny dia MBS mpanao fatrano tsy dia mandoa fatrano zay re. Tsara fantatry ny olona fa ny ofan'io MBS io dia roa tapitrisa isa-taona ho anna tany mirefy 510 mètre carré. Diky zay nandritra ny 20 taona tokony 70 tapitrisa ariary zany tokony alohany. Ny hitanay anaty comptabilité aloha hatreto dia 9 tapitrisa ariary 8 millions d'ariary zay nalohany tamin'ny novambra lasa teo vao aingana zany. Ka noho izany raha hitsinjo ny kitapo-bolan'ny komina ny ben'ny tanàna dia tsy maintsy mijery azy. Faharoa misy tsy io dossier io ihany fa tsy voaten'ny président Ravalmanana fa misy ny carrière aty amin'ny PK7 aty amin'ny lalan'ny Tamatavy mitovy amin'izay koa. Ina moa zany 10 isan-jato ny vato tokony voaka teo tokony taty amin'ny komina tsy nahita zahay na vato anankiray ka aloha hatsaraina ny toerana raha mandalo any nareo mahita fa faigoaka be lany ny vato sady tsy voakarakara ny tanàna fa aloha manatsara an'izay isika. Tany foana no novantany ny MBS tamin'ny taona 2000 nanasoniavana ny fifanarahana
ny 2 no noavaozina teo anivon'ny fiadidinany tanàna ity fifanarana miendrika bay amfiteotika ity. Ho ampafantary ny fiadidina ny tanàna amin'ny herinandro avy izao ny tetikasa goavana entina anajarana ny esplanade eny Analakely izay mahavoakitika ihany koa an'ireo mpivarotra eny amin'ny pavillon ho avaozina ho toeram-pivarotana lehibe misy rihana eny amin'ny pavillon ary vinavinaina ahazaka mpivarotra hatrany amin'ny arivo anoany ho ny ben'ny tanàna. Ny tsy fanarana ny tapaka teo anivon'ny filakevitra munisipaly izay tokony tsy andraisana mpivarotra fa tsy 40 ihany koa ankoatra izay no antony tsy maintsy nandraisana ny fepetra analana azy ireo raha ny fanazavana hatrany. Tsy ho azo hidivirana intsony ny fanalana ireo mpivarotra eny amin'ny esplanade izay nomena fehim-potoana 3 volana andao izany tanteraka ny toerana. Efa vonona ny tetikasa metrahana foto-drafitra sagoavana eto. Ampafantarina amin'ny herinandro ho avy izao ny fanajariana azy ary ankoatra izay dia tsy nanajy izay tapaka teo anivon'ny filan-kevitra munisipaly tany am-boalohany ny zava-misy hita eny amin'ny esplanade hoy ny fanamarian'ny commune. Toeram-pivarotana misa 40 no nomena tamin'izany. Efa manodidina ny 20 ireo mpivarotra amin'ny taraina fa voakasiky ny fanesorana ankehitriny. Anatsara koa tsika ny pavillon Analakely izay hita fa tena simba be izay maika moa zao efa akaiky ny vita fa ny aty ambonimbony aty amin'ny pavillon mbola tsaraina. Ho avaozina ho lasa trano fivarotana isan'ireo lehibe indrindra amin'ny tsenan'ny komina Antananarivo renivohitra ny eto ary anana rihana rora ny fantatra. Mpivarotra tsy manana toerana hatrany amin'ny arivo isa no vinavinaina ho zakana. Ho fanamafisana ny fiatrehana ny valanaretina Covid-19 dia isy ny tetikasa anohanana ny fampiarana ny drafitra vonjimaika amin'ny CUA na ny komina Antananarivo renivohitra izay arahana amin'ny fikambanana Positive Planet International sy ny AFD tetikasa fametrahana fanadiovana sy fidiovana eny anivon'ny fokontany misa 250 eto Antananarivo ary ny fanampiana amin'ny fitantanana ny fako mba tsy hiparitahan'ny valanaretina. Nitanterahana androany ny fifanaram-piara-miasa ka ny fokontany 250 no noraisy ity fikambanana an-tanana ity ny fanomezana fitaovana sy ny fanamafisana ny fahaiza-manao eny anivon'ny fokontany misy ny fanadiovana. Nanampy arabola kosa ny AFD sy ny fanjakana Foibe tanjona ao anatin'izany ahatonga ny fahadiovana aharitra manerana ny fokontany rehetra mba ho fitsinjovana ireo mponina eo amin'ny fiparitahan'ny tsimikaretina Covid-19 raha ho an'Antananarivo renivohitra manokana. Mizahina kosa ireo trano may kila ho totoy afo teny ampitany tsenana Nosbe omaly ariva tsy nisy azo noraisina intsony ny entana atao amin'ireo tokantrano ireo nahatra-doniro teo eo ny firetana tsy nisy ny ainana fohy na naratra araka ny fanazavana izay voarainy mpanao gazetinay Piardina Razafindramanina sy Stéphane Rakotomalala izay niverina teny antoerana ihany koa tamin'ity androany ity hafa avy amina trano azo iray izay may ihany no ambara fa nahatonga ny fivoaran'ny firetana. Omaly tokony ho tamin'ny 5 sasany ariva tanoany no nitrangan'ny loza. Trano misa 4 teto Anosbe no kilan'ny afo araka ny tatitra avy amin'ny sampana mpamonjy voana. Tsy nisy azo niraisiny intsony ny entana rehetra tao anatiny. Isan'ireo voamafy ireto rem-pianakaviana ireto tsy tao an-tranony izy ireo tamin'ny fotoana nisian'ny afo. Avy ny tsena tamin'io tsy hitako tsony izay tany alety, tsy hitako tsony izay azo raisina satria le lanafo tonga dia voamiditra eto tonga dia mandoro be mihitsy dia tsy hitatsony tsisy voaray ny hatramin'ny taratasy-panjakana ray manontolo ary very-potika daholo ny solomaso mikaraikina daholo hitako ao. Zay ny akanjo ty akotra tsy isana lamba fitafy ara zao tsisy. Zay zany anisan'le arambona io le trano boreko io zany ny tranona io le avo indrindra io dia fiavian'le afo moa zany avato amin'izareo avato amin'le trano azo ato le fiavian'le izy tsy tao an-trano fa ny zanako vavy ny tao an-trano tao nahita an'le izy zany satria tery an-davarangana tery zany izy zany nahita an'le afo avy aty ambany niakatra satria lavarangana azy io lavarangana na io dia nandray an'io le lavarangana azy io zany le izy dia niakatra tany ambony dia zao hitanareo zao zany ny zavatra miseho fa za zany tsy nahita hoe
hoe niatrika an'le izy teo fa efa entana efa tsisy tsony entanareo io zany dia zay. Za tao an-tsany any tamin'ny fotoana dia ny tsisy entana voavondrontsonina ny ray ary tsisy azon-draisina ntsony mihitsy zany ny entany ny tsany rehetrarehetra reo tsisy ray vao ray tsonina na akandro ray ary zany tsisy tsony dia ny zaza aloha mba asaotsan'Andriamanitra tany amin'ny lalaotany daholo. Araka ny fanazavana ny ainga avy amin'ny trano azo iray ny afo ary ny hitatra noho ny amafy ny rivotra nitsoka naharitra adondroa ny faharetana tsy nisy ny ainana fohina na ratra ampolo mahery ireo fianakaviana trabona amin'izao fotoana izao. 15 minitra taty aoriana ny fahamaizana no tonga ny mpamono afo ka tsy nihitatra tamin'ireo trano lehibe manodidina izany. Tamin'ny volana janoary lasa teo tetỳ Anosy no nitrangana fahamaizana farany talohan'izao zava-nisy izao. Mikarakara fampodiana ireo mpianatra maniry todoany amin'ny tany ny Aviny ny Universiteny Toamasina tsy mazava amin'ireo mpianatra ho barika dimy ny anton'izay fandaminana manokana izay satria tsy mbola nisy ny fampahafantarana ny daty voatondro fa iverena ny fampianarana raha ao Toamasina manokana eo amin'izay taona akademika izay manahy ny mety ho endrika fandroana azy ireo ankolaka amin'ny toerana ipetrahana ireo mpianatra raha ity vaovao nangon'ny Rémy Prudence eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotiny aina ity. Tsy mbola nasiany ny filoteny hatreto ny fampodiana ny mpianatra eto an-toerana any amin'ny tany ny Aviny avy nandritra ny fifampiresahana ny fanesy isaky ny alahady raha tokosaka efa nitaraina ny ankabeazan'ireo mpianatra eny amin'ny Universiteny Antananarivo ohatra. Volana vitsy izay. Efa nijery izay kosa nefa ny ao amin'ny Universiteny Toamasina mikarakara fampodiana ireo mpianatra maniry ny itodo any amin'ny tany ny Aviny avy izy ireo. Nanomboka androany ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra ao amin'ny Toamasina maniry ny ody any amin'ny tany ny Aviny avy. Maro amin'ireo mpianatra Itsankilany no nangataka fanazavana manoloana io fampodiana io. Tsy mbola nisy fanazavana mialoka heverin'izy ireo ho endrika fandroana izao. Tsy mbola fantatra raha teo ny tony ny fampianarana ao Toamasina. Zava tsy manohitra fiodiana miaraka. Tsy manohitra fiodiana fa mila fagnazavana kosa izahay makasiky voalohany ny fianarana ato aminay hoe mitohy ve ny fianarana en ligne izay misy aminay hato raha ohatra mody zahay sa ho tapaka aforina no miditra mianatra azava aminay zegny fa université atreto tsy magnazava na de kely aza makasiky raha zegny. Faharoa raha toa ka mody zahay manakory ny tragnonay satria zegny agnisan'ny olagna eto 24 heures amezanay anareo zegny mba agnazava aminay aty azava aminay mazava tsara i raha io. Araka ny fanazavana voaray dia tsy mbola fantatra ny fanombohan'ny taom-pianarana ho an'ny Universiteny Toamasina. Manany sy ny taona fotsy izy ireo izay andrasana fanazavana ihany koa. Mangataka ny fanomezana alalana azy ireo hanokafana nisy ampiariana ireo mpihira mipitendry sy ireo mpikarakara lanonana ao anatin'izao fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro izao. Hanarivony mahery ireo mivelona eo amin'ny sehatry ny lanonana sy ny fampisehoana ary ny fikarakarana fety raha ny fanazavana hasaingy atreto aloha dia very asa izy ireo tato anatin'ny 10 volana ny atrehana ny ame anara-pahasalamana efa nisy ny sosikevitra nalefan'izy ireo tany amin'ny filohan'ny repoblika any amin'ny Irosona amin'izay famerenana ny hetsika ara-kolontsaina amin'ny alalan'ny fety aman-danonana izay. 10 volana tsy nisy asa ary tsy sokajiany fiarahamonina ho isan'ireo marefo ara-pivelomana izany hoe tsy nahazo anjara tamin'ireo fanampiana samihafa nomen'ny fanjakana. Olona narivo mahery no misehatra eo amin'ny fikarakarana na fandraisana lanonana sy seho an-tsehatra ny ravaka sy ny manodidina ny fety. Ireo no mangataka hanokafana tsikelikely ny seha-piariana mifandray amin'ny hetsika ara-kolontsaina ho azy ireo dia azo atao ny mamerina amin'ny laon'ny moramora ny asa fivelomany tahaka ireo sehatra isan-karazany izay efa misokatra nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Azo atao tsara mihitsy raha ohatra amin'ny dimy moa daholo azo atao tsara mihitsy manao fampisehoana amin'ny dimy
alohany amin'ny 10 azo atao tsara mihitsy ny hoe raha olona 20 no zakan'ny sehatra anankiray a 50 na atsofoka ao fa manaja ny protocole sanitaire zay aloha anisan'ny goavana zay ary zay nandrasantsika zay nandrasan'ny olona zay koa ny andrasanay iverenan'ny liasanay tsy kelikely na de hoe mbola tsy azona vokany takan'iny ary arabola fa vokatra ara fizika aloha de fa ilaina satria feonay fa misy tranokala mazava be le izy mazava be ray metatra malaja ray metatra masaka fanasana tanana raha 50 no takin'le protocole sanitaire de ajainay le izy. Tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity izy ireo no nandefa taratasy tany amin'ny filohan'ny repoblika izay nanoloran'ny fivondronana ihany koa sosikevitra hamahana ny krizy ho an'ny tontolon'ny kolontsaina sy ny zavakanto andrasana ny valin'izay fangatahana izay. Vaovao mampalahelo ny ndao sy ny fahafatesana omaly ala Imam Yarlala Rasoul John izay filo mpanorina ny RDJ 96.6 FM Radio des Jeunes Reny Rasoul John tahina arifetra filohan'ny fikambana coalition des radios de Madagascar efa nitana andraikitra maro teto amin'ny firenena Imam Yarlala Rasoul John tamin'ny fahavelony ary efa filohan'ny fédération ny tennis na ny FNT teo aloha ihany koa mpiandraikitra arata ny Washington izy ary ihany koa mpamorokira teo anivon'ny FJKM izay eto amin'ny Dreamina dia mirary fionona feno an'ny fianakaviana sy ireo akaiky any tompokla. Nanao fanambarana ny amin'ny fahitan'ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 i Russie ny filoha Vladimir Poutine no nanao izay fanambarana izay Sputnik V no anaran'ity vaksiny ity ary ny zanaka vavy ny filoha Rosiana no anisan'ireo hotsondromona voalohany anaporofona izay fahombiazan'ny vaksiny izay. Sputnik V no anaran'ny vaksiny. Sputnik zany hoe anaran'ilay zanabolana voalohany nalefan'ireo sovietika tany anaty habaka ary ny V ho an'ny hoe vaksiny. Io talaty io no nanambaran'i Vladimir Poutine ny famokaran'izy ireo vaksiny mahomby amin'ny aretina Covid-19 vaksiny izay nandramana tamin'ny zanany vavy mihitsy. Nomena vaksiny ny zanako vavy nandray anjara tamin'ny andrana izy rehefa nitsondromona voalohany dia niakatra 7.30 degré ny hafanany ary nidina ho 7.30 ny ampitson'iny dia zay taoriny tsindrona faharoa dia niakatra kely ny hafanany saingy nalaky dia nidina salama tsara ny zanako ary ambony ny hery fiarovana ao aminy hoy ny filoha Poutine. Misy ireo firenena hafa izay mamokatra vaksiny ihany koa amin'izao fotoana izao ary miantso azy ireo hanaja tsara ny arifenitra mialohan'ny fankatoavana ireo siantifika. Raha tsy mbola mahazo vokatra avy amin'ny iray atao hoe essai clinique fahatelo farany dia tsy maintsy mitandrina tsara hatrany aloha. Tsy ho tsara ny hamokatra vaksiny tsy mahomby satria ampitombo ny hamaroan'ny tranga zany raha mihevitra ireo olona natao vaksiny fa efa voary izy ireo. Hoy Gikas Magiorkinis, scientifique ao Athènes. Misy 4 ny vokatra vaksiny mandalo essai clinique amin'izao fotoana izao eo anivonivondrona iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana na ny OMS miditra midingana fahatelo indrindra ny Sputnik V mialohan'ny famokarana ho an'ny daholobe vinavinaina amin'ny volana septambra. Any Frantsa dia niverina nirongatra indray ny valanaretina coronavirus ao anatin'ny herinandro monja dia manodidina ny 1000 sy 100 ireo olona vaovao voatily sy voamarina fa mitondra ny tsimokaretina nandray fepetra amin'ny fiverenana amin'ny fiarovana ara-pahasalamana rehetra mifanentana amin'izay ny Prime Ministre any antoerana dia ny Prime Ministre frantsay Jean Castex haina Rabarso no mitatitra ny Antsipriano amin'ny rindrantsary ny Rivonerina Tekaleo. La France fait-elle face à un rebond de l'épidémie de Covid-19? Naboaka fanambarana ny tokony hiverizan'ny fepetra ara-pahasalamana ny Frantsa ny filohan'ny gouvernemanta frantsay. Izan'izany tsy maintsy hanaovany daholobe arotava sy ny fandrarana ny famirim-bahoaka mihoatra ny 5,000 hatramin'ny 7 ny volana oktobra. Anton'izany ny fiverenan'ny valanaretina Covid-19 mirongatra indray any Frantsa izay mananika ny 700 isan'andro ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina. Ao anatin'ny herinandro monja dia efa tafiakatra 1,2 alina izany.
Tsorako izany koa any Espaina mihasarotra ny fifehezana ny fiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus any an-toerana. Efa-jato sy arivo ihany koa ny tranga vaovao omaly talata. Espaina raika izany no firenena mitondra ny antontanisa betsaka indrindra amin'ny tsy mikaretina coronavirus any Europe amin'izao fotoana izao. Décréter un confinement partiel dans certaines zones particulièrement touchées. Dia iny vaovao iny aminy koa no mamarana ny fiarako taminao tamin'ity alina ity ankasitrahana ianao nijery ny logité hatramin'ny farany ary dia mirary alina mahafinaritra mitoy ny fandarana eto amin'ny Dreaming. Veloma tovoka. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. 100 ariary na 20 ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor nolotranao ny logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsiky mamiratra. Dentifrice force nanolotranao ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Monto plus tiametsika malagasy. Ankafizo ny Monto plus miaraka amin'ny logité. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon.